Dia mbola faly miarabetsika tsara avy ndray amin'izao fotoana izao tonga mony fandaharana ho an'ny tanora izay arahantsika isaky ny alarobia sy asabotsy eto amin'ny radio télévision AKP. Ho hitanao zany ireo témoignage maro isan-karazany ao ihany koa ny fijoroana vavolombelona izay ataon'ireo tanora manerana amin'izao tontolo izao. Koa dia manasa anao ary aharitra hatramin'ny farany raha mila fanazavana fanampiny ianao dia aza misalasala miantso ny 06 29 24 89 89 manana finaritra tompoko. Ararao tokoa zao fiainana zao fa efa ho avy Jesosy Kristy. Tsy fantatro hoe inona ny zavatra ho ataonao mandritra ny androm-piainanao fa ny safidy tsara indrindra dia izao hoe aleo manompo ny tompo. Ny manokana dia izao hoe izaho misafidy nanaraka an'i Jesosy Kristy, misafidy nanao ny sitrapony satria fantatro hoe betsaka ny zavatra miandry any an-danitrandy. Ny tiako zaraina amintsika tanora amin'izao fotoana izao dia izao hoe mahaiza misafidy ny lalana. Jesosy Kristy dia nanao hoe za mametraka fiainana sy fahafatesana manoloana anao nefa izy manaraka an'izany dia izao hoe misafidy ny fiainana satria ao ny tena fiainana ao amin'ny Jesosy Kristy ihany ry tanora ny tena fiainana. Manerana an'izao tontolo izao tokoa dia betsaka ny zavatra azo atao. Afaka manao touriste ianao tahaka ny fanaon'olona, afaka miasa ianao, afaka mianatra ianao, fa ny tiako ambara aminao dia izao hoe aleo misafidy manompo an'Andriamanitra. Rehefa nomen'Andriamanitra talenta ianao dia atoloran'Andriamanitra ny talenta izay nomenao. Rehefa nomen'Andriamanitra zavatra maro samihafa ianao dia atoloran'i Jesosy avokoa izany. Ary te apresika antsika hoe araroto izao fotoana izao, araroto ny fahatanoranao, araroto ny zavatra rehetra izay nomen'ny tompo anao, na amin'ny alalan'ny hira izany, na amin'ny alalan'ny feo izany, na amin'ny alalan'ny dia izany dia izao hoe omeo an'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Fa ho hitanao ny valim-potianao, valim-potia izay tena hoe lehibe mihoatra noho ny zavatra nieritreretinao, ka dia mampirisika antsika tanora koa omeo an'i Jesosy ny fonao, atoloran'i Jesosy ny mombanao rehetra. Izay maharitra hatramin'ny farany any no vonjena. Ary amin'izao fotoana izao moa dia eto Paris dia mangatsiaka ny andro ary mino fa tsy ataonao tahaka izany ihany koa ny fiainam-panahinao fa tena hoe hiafana mandrakariva. Ten'Andriamanitra dia milaza mihitsy manao hoe izay mangatsiatsika, izay matimaty dia aleo ny vavan'Andriamanitra fa aleo mangatsiaka na mafana. Fa mampirisika anao amin'ity androany ity tena hoe manova mafana fo an'Andriamanitra. Mety ny andro mety mangatsiaka fa ny fiainam-panahinao kosa dia ataovy tena hoe mafana ho an'i Jesosy Kristy. Tena manoro-tsainantsika tsara avy ny fanamasina hoe manompo an'i Jehovahandriamanitra ao. Izany ten'Andriamanitra izay tiako atena amintsika amin'ity androany ity. Naiza toerana misy ianao dia aza mitsahatra ny manompo an'Andriamanitra toy izy no afanamponao ary mahireza mitady n'Andriamanitra satria araka ny ten'Andriamanitra manao hoe izay maharitra hatramin'ny farany any no vonjena. Ka dia mino fa tena haritra hatramin'ny farany ianao amin'ny fanarahana ny tompo ary ifanenitsika ny an-danitrandy hiaraka idera sy ankohaka eo anatrehan'Andriamanitra dia aza vela mangatsiatsika hoy aho ny fiainam-panahinao tahaka ny andro izay mangatsiaka amin'izao fotoana izao fa tena hoe mafana foa amin'ny fanompoana an'Andriamanitra dia izay ny toro-hevitra omeko antsika indray amin'ity androany ity. Ny Andriamanitra tokontsika dia Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga ary mahefa ny zavatra rehetra. Tahaka ny zavatra hitantsika eto amin'ny ankavia sy ny ankavanana dia mahita tokoa tsika hoe vato tsy mihetsika izay tsy mahefa na inona sarina apetraka fotsiny ireo fa ny Andriamanitrantsika tokoa dia izao hoe Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahagaga ary rehefa izy no miteny dia tsy maintsy mahatanteraka. Ka mino ary mahatoky fa naiza le ianao amin'ity androndroany ity ninona ataonao rehefa miteny ny tompo hoe mombanao izy dia mombanao hatramin'ny farany ary mitazy rehetra ataonao. Matoky ny tompo ary.